Androany faha 30 ny volana desambra, izany hoe afaka pitsitsika dia taona 2017, ka dia miarahaba antsika tratry ny asaramanitra ary dia masamy tratry ny taona 2017, ary dia mba ho tsaratsara, ho metimety no fiainantsika malagasy. Fa raha momba ny toetrandro amin'izao dia misy an'le andro ratsy izay ato avaratra atsinanan'ny Antsiranana ato. Raha momba an'io dia tsy nahitana fiovana firy izy io raha mihoatry ny omaly, fa mbola ramaso hatrany. Aty amin'ny atsimo nosy aty indray dia misy rivotra somary mafimafy amin'iny morontsiraka atsimo andrefan'ny nosy iny, fa toy izao mety ho toetrandro rahampitso raha jerena amin'ny antsipiriany. Rahampitso maraina zany dia hisy orana tandrifindrahona amin'iny faritry Sava iny, izany hoe amin'iny Antalaha sy Sambava iny. Torak'izany koa aty amin'ny atitaniny Boeny sy amin'iny Betsiboka iny. Somary andrahona kosa izany aty Sambirano sy amin'iny morontsiraky Melaky ary Menabe iny. Faritra sisa moa dia fandimbasan-drahona sy masoandro hatrany. Raha ny tolakandro indray dia saika ahitana orana tandrifindrahona arakotroka manerana ny nosy. Ny aty Antananarivo, izany aty amin'ny Analamanga sy Alaotra Mangoro moa dia heverina any amin'ny alina any mihitsy izany. Ny faritra maina moa izany dia aty amin'ny atsimo nosy, amin'iny atsimo andrefana sy Anosy iny, ary aty amin'ny morontsiraka atsinanana iny, ary aty amin'ny faritry Diana iny. Raha ny maripana ho vinavinina rahampitso maraina indray dia eo amin'ny 14, 17, 18 ny aty afovoan-tany. Ny morontsiraka moa dia mihoatry ny 22 degré Celsius hatrany. Raha ny atoandro indray dia mbola mafana hatrany, 28, 19, 29, 30 ny aty afovoan-tany. Mihoatry ny 31 degré Celsius izany ny morontsiraka Gasikara iny, ary mbola amin'iny Boeny, Maevatanàna sy amin'iny Menabe iny hatrany izay tafakatra hatramin'ny 30 degré Celsius no tena mafana. Toy izao indray ary mety ho toetrandro amin'ireto tanan-dehibe ireto. Any Paris dia hisy zavona vao maraina. Milan, Johannesburg sy Bangkok moa dia anjakan'ny masoandro hatrany, fa i Nairobi no ahitana orana malefaka. Raha ny toetrandro amin'ireo nosy rahavavy indray dia toy izao izany. Comores, Seychelles sy La Réunion dia hibaliaka haingabe masoandro, fa amin'iny Seychelles iny no somary hisy orana malefaka. Dia izay indray no afaka atolotra amin'ity alina ity, fa amin'ny 2017 indray tsika mifanena. Veloma tompoko.